Abitombo iatrany ny fahalalanao atao anatin'ny IBC News miaraka amin'ny Prime. Se former et s'informer avec CNTMAD dans IBC News. CNTMAD, apprendre et réussir en toute liberté. Visitez toutes les informations du jour avec Madagascar Airways dans IBC News. Madagascar Airways, votre nouvelle référence en voyage. Ireo lohatenim-baovao. Nisy fanapahan-kevitra noraisin'ny fitondram-panjakana niaraka tamin'ny OMH androany momba ny vidin'ny solika. Rampitso no fantatra ny antsipirian'izany. Ny fiakaran'ny alina no fiakarana ambony indrindra hatramin'izay. Aina hiteraka olana maro eto amin'ny firenena ity fiakaran'ny vidin-solika ity. Tafakatra 8,800 ariary ny lasantsy, lasa 7,800 kosa ny gasoil. Fifitianana, ny akatra efatra faingoroa amin'ny 30 isanjato ny tapahafitrihan'ny olona misoratra anarana. Mbola iva nefa izany, maro amponina no tsy mazoto, tsy taitra amin'ny fanoratana anaran'izy ireo anaty lisy mpifitianana. Misy ireo tsy mahafantatra na tsy miraharahany mahazava-dehibe izany, misy ny paikady napetraky ny CNI hoentina nanentanana ny olona hanao izany. Mampametra-panontaniana ny vola tonga ny mpianatry ny CEG sy ny lisy mpanjakana eto andrenivohitra. Trangam-piseho isan'andro, amin'ny mpianatra maro samihafa, mahatratra hatramin'ny iray alina ny vola ampiasain'izy ireo isan'andro, sakafo atoandro sy saran-dalana avokoa ve izany. Ny talatateo no tendren'ny filoha amerikana Donald Trump ho amin'ny fitsarana tampony ny mpitsarambony Neil Gorsuch. Mbola miandry fahatongavany antelomerandoholo izany. Na dia laza ny ampikatso izany aza ny demokraty fitsianisy, isan'ny mpitsaratsara laza indrindra eo anivon'ny antoky repoblikana ity notendren'ny filoha amerikana ity. Tonga soa indray eto anatin'ny fampalalam-baovao ny ABC amin'izao alahy izao. Miaraba tonga Placide Mbavy, miaraba anao ihany koa Francia. Miaraba tsika mpijery any an-tokantrano, miaraba ny Edena Ilia ary manasanao ampanajana izay miravavy tsy saraka aminay hatramin'ny farany. Lafiny toekarena avy hatrany niakatra ny vidin'ny lasantsy ny gazoala nanerana ny nosy nanomboka tamin'ny sasakalina. Ity no fiakarana faharoa teo amin'ny vidin-tsolika nanomboka tamin'ny fiandohan'ny taona. Ny fampiarana ny sarany tena izy na ny verite de prix no antony teraka ny fiovan'ny vidin-tsolika matetika teto an-toerana nanomboka tamin'ny taona 1980 lasa teo. Clarisse Razairmanana, mampionina Andrianjarala. Ny sontro 8,800 ariary ny vidin'ny iray litatra ho an'ny lasantsy nanomboka androany raha toka 2,700 nandritra ny volana janoary iny. Izany hoe nisy fisondrotana 10,000 ariary. Ny vahoa 7,700 ariary ihany koa no nanjifana ny gazoalina raha 5,700 ariary teo aloha. Tsy nisy fiovana kosa ny solika fandrehitra nijanona ho 7,700 ariary ny vidin'ny iray litatra. Mbola tsy naheno mihitsy fa tonga dia fiakarana tapoka fotsiny io ary jery matevina mihitsy zavatra mihatraika mihitsy ilay izy. 7,000 latsaka zao ny litre, latsaka 20,000 ny essence. Tsy tampoka be aloha zany ny fiakaran'ilay izy ary matetika miakatra rehefa miakatra midina ilay izy zany indray mandeha. Fa miakatra telo ny mampiakatra dia tsy hita mihitsy hoe ahoana zany tena. Tokony ho jerem-pan'ny fitondram-panjakana ihany zany resaka lasantsy satria ilay izy tsy afaka miaina mihitsy ny vahoaka. Raha tsy ivina, niditra tao anatin'ny fampiarany vidin-tsolika tena izy isika nanomboka tamin'ny taona 1980 iny. Talohan'izay, nanome onitra ara-bola ho an'ny kompanyy tsolika teto an-toerana hatrany fitondram-panjakana nisoroana ny sotrobidin'ny solika. Natratra hatramin'ny 50,000 miliara ariary isan-taona ny volana natontan'ny fanjakana tamin'izany. Amin'izao fotoana izao, malalaka ny famaritana ny vidin-tsolika ireo kompanyy arakaraka ny zava-misy amin'ny tsenany solika eo anivon'ny tsena iraisan'ny pirenena. Antony mahatonga ny fiakaran'ny vidin-tsolika ny sesisesy tato ato. Efa nampiatra an'izay hoe miankina amin'ny lalànan'ny tolotra sy ny tanady ny vidin'ny solika sy ny vidin'ny carburant eto amintsika. Izay zavatra izay a no antony tena nandraisan'ny fanapaha-kevitra. Tsara zavaina nefa dia izao, ny fanjakana tsy manana tsy afaka
manao intervention amin'ny fampidinana na fampiakarana n'io carburant io ratsy amin'ny fotoana atao hoe tsika hoe exceptionnel zany na hoe amin'ny raha tena diso miakatra be loatra ny fiakarana vidina petrôla dia izay zavatra zay atao hoe circonstance exceptionnel dia afaka manao fampirarahana amin'ny mpandraharany ny fanjakana amin'izay. Nisy ny fampiatsoan'ny premieritra ireo tompona andraikitra teo anivon'ny ofisy malagasy misana solika na ny OMH ny tapakandro arivadeo araka ny loharanom-baovao azonay. Tsy mbola fantatra kosa izay tena votoantony fionana tsy lontsofina no nandrenesana fa nisy ny fanapaha-kevitra noraisina momba ity vidy solika mitangana ambony dia ambony ity. Kasika ny fitaterana kosa indray antso fanairana ho an'ny misteran'ny fitaterana ny fiakaran'ny saran-dalana ho 500 ariary ataon'ireo taxi be toy ny zotra 20%, 7%, 27%, ary ny zotra 50%. Na izany aza arakaraka ny alavirany toerana aleha ihany koa no hamaritan'izy ireo ny saran-dalana alohan'ny mpandeha. Na misondrotra aza ny vitsorika nanomboka omaly alina mbola tsy niova ny saran-dalana eny amin'ireo zotra nasionaly sy rezonaly mamono antoka ireo kooperativa mpitanterana maro samihafa izany saingy tsy afa-manoatra izy ireo. Mitatitra izay vaovao izay azatiana Leonara teo amin'nysahany mampionina Andrianjalala. Fe manara-panjaitra ihany ireo mpitatitra eto andrenivohitra manoloana ny fampiakarana saran-dalana ho 500 ariary. Samy manana ny fanapaha-kevi ny kooperativa tsirairay tao ny tazona izany ho 100 ariary ihany fa ao ihany koa ireo izay manaraka fotsiny ny fiovaovan'ny vidin-tsolika. Etsakilan'izay mbola manjavozavo hatreto ny tena fanehoan-kevitriny eo anivo ministeran'ny fitaterana an-tanety. Manaitra ny tompony andraikitra sy manampy fanazavana momba ny fisondrotan'ny saran-dalana ao anatin'ny fotoana tsy voafetra ireo mpitatitra. Ho an'ny lesan vay manokana aloha ny fampiakarana frais mbola 500 aloha ny frais izay makany soavy mason dia arakaraka izay lalana ny raviran-dalana ny olona. Io koa izany tsy mbola ifanerena e. Vitanao fa miakatra aloha ny gasoazay ho andro amin'ny marenina fantatra hoe miakatra ilay gasoal miakatra 20%. Dia arakaraka an'ilay alaviran-dalana izany fa tsy hoe rehefa hoe 500 dia 500 foana aloha fa misy mandeha 300 efa-jato. Miakatra izay moa izany kofa manara-panjaitra azonao rehefa miteny ny kooperativa hoe miakatra amin'ny frais dia tsy maintsy hoe izay aloha. Notazonina toy ny teo aloha ihany raha ny saran-dalan'ireo zotra nasionaly sy rezionaly anton'izany ny fenoana amin'ny fitarainan'ireo mpandeha. Manazava ireo tompona andraikitry ny kooperativa eny amin'ny fasankarana. Atreto aloha tsika tsy mbola misy fisondrotana frais na dia hoe niakatra ary vidim-pianina sy ny gasoal mbola frais efatra amin'ny ilay ihany mbola ampiasana eto. Tsy mbola misy fiovana aloha atreto fa tsy fantatra tsy hoatsy da navangan-drany zao nasan 75,000 mandeha amin'izao saison mort zao fa rehefa betsaka mpandeha dia 200,000 250 ohatr'izay tsy dia misy prix tena fixe aloha izy atreto. Raha mbola azo atao kôly ny zavatra lefa amin'ny fianakaviana dia atao kôly daholo ny zavatra lefa atreto par telefona sy ny resaka mivola zany dia mbola ataon'olona an'izay. Mazana ny tsy feno ireo fiaramanao zotra nasionaly raha ny fanazavana izy ireo. Ny entana alefany amin'ny faritra ihany no entin'ny fiara ho hiatrany izy ireo. Io ny fomba atao mpandeha amin'izao fotoana izao mba hitsitsiana ny vola. Ny fandrinay izany dia mba tsy tokony hiakatra be ilay frais satria efa mavesatra be ilay izy. Tsy zaka ny mpandeha intsony mihitsy fa izany hoe lalana efa tsy maintsy aleha. Eto vao maheno hoe ny sotra 500 ny frais anenana ny sasany. Fa nenay aloha avy any an-tranonay ary izay dia 100 ihany nakaty izay avy any tosy makaty. Izay teneniko izay hoe tsy zaka ny vahoaka hoa io. Tsy zaka ny olona intsony efa vao miakatra. Sakafo rehefa tsy voavidy ve? Tsy zaka ny ankamaroan'ny mpanjifa ny fiakaran'ny saran-dalana raha ny fanazavan'ireo mpandeha. Mety efa any amin'ny tompona andraikitry ny fitaterana an-tanety araka izany ny famahanany etaeta amin'ny vahoaka. Vaaolana maharitra ihany koa no ilaina raha ny lafin'ny fitateram-bahoaka eto andrenivohitra manokana. Vaovao momba ny kompanyn'ny mpitaterana nabakabaka Air Madagasikara vao marina androany fa nametra-piarahana tanteraka ny talehan'ny jeneraly teratany kanadiana. Ny talehan'ny jeneraly lefitra herinirina Rakotomalala ny mandray vonjimaitra ny fitantanana ity kompany mpitaterana anabakabaka ity amin'izao fotoana izao. Inona nefa no mitranga ao amin'ny herimad ka nampitsoaka andarana ity talehan'ny jeneraly ity izay ambara fa manana traikefa amin'ny fanarenana ny kompany sahirana. Mbola mikombombava sy mangina kosa treto minisitry ny fitaterana sy minisitry ny vola manoloana izany. Clarisse Razermanana sy mampionina Andrianjalala no mitatitra ny vaovao.
Nanomboka androany voalohan'ny volana febroary no nandray ny fitantanan'ny kompany Air Madagasikara ny tale jeneraly mpisolotoerana Hery Nirina Rakotomalala araka ny vavao azo avy amin'ny sampana seraseran'ny orinasa. Tamin'ny zoma lasa teo no fantatra fa nandao an'i Madagasikara i Gilles Lafilia Tréau fametra-pialana izay somary tampoka ho an'ny maro ihany koa. Atreto aloha tsy mbola fantatra mazava izay tena antony ity fametra-pialana ity. Tatra mikasika ny fanenjena ny mpitantana vaovao noho ny fialan'ny tale jeneraly ihany no voarain'izy ireo avy amin'ny filakevi-pitantanana araka ny fanazavana azo teo anivon'ny seraseran'ny orinasa Air Madagasikara androany. Raha tsy ahivina tamin'ny oktobra 2020 no nanomboka nandray ny fitantanana ity orinasa ity ilay teratany kanadiana Gilles Lafilia Tréau. Tamin'izay fotoana izay ihany izy no hita nandritra ny herintaona mahery tsy refeo intsony tsy hita hoe inona na aiza ny drafim-panarenana ny Hermad. Ny fisian'ny kolikoly avolenta sy ny aikitrano an-trano ampalaza ratsy sy tsy mety mampandrosana ity orinasam-panjakana ity ve no nahatonga izany sa tsy manana ny fahaiza-manao hialana ity teratany kanadiana ny ala moramora ity. Tsy mbola tratra treto ny tanjona amin'ny fanarenana ny kampany Air Madagasikara raha ny fahitan'ny mpandinika toekarena azy. Maro ny antony niteraka io tsy famihazana io hoy ny fanazavana. Tsy nandeha vinavina aloha zany ny antsika avy aty ivelany tombatombana satria nametraka fanamby ilay tale jeneraly efa zay iny ke hoe anatin'ny fotoana ohatran'izao a vita ny manitsan'io satria efa namanana saika efa be dehibe izy momba nyo asy io matoa raisina teo a. Kanefa dia midika zany zao fa ny olona ny Air Madagasikara dia tsy araky ny fahitana ny olana hafa tany amin'izay toerana efa niasany tany fa manana ny mampiavaka azy ny olana eto Madagasikara zany. Eo ny olana ara-drafitra, eo ny olana strategika ary indrindra ny olana politika. Raha ny olana raha olana teknika zany no nipetraka atao amin'ny Madagasikara ataoko fa mety tokony voavahany ihany satria olona manana traikefa ao amin'ny sehatry ny sidina nabakabaka iny tale jeneralina metra-pialana iny fa misy antony hafa zay tsy voavahantsony eo ka de aleony nametra-pialana ary hitany fa tsy hovitany intsony ny amalizany zay le alafan'izay. Mangina tsy azom-baovao ny eo anivin'ny ministeran'ny fitaterana tsy ary anesam-peo ihany koa ny filakevi-pitantanan'ny orinasa. Tsy liotsofina no nandrenesana fa tsy mety mitovy eritreritra sy tsy mifanaratsaina amin'ireo anivon'ny filankevi-pitantanana ity tale jeneraly nametra-pialana ity. Izay ihany koa fa nisy ny drafim-panarenana natolony saingy tsy nekeny tompony andraikitra sasany ny ampiarana izany. Andrasana ny tena marina momba ity raharaha ity. Fiarahamonina sy fifidianana kosa indray niakatra 400 faingo 20 ny tapa-hevitrian'ny olona misoratra anarana ao anatin'ny lisy fifidianana tamin'ity taona 2020 ity. Maro amin'ny mponina no tsy mazoto sy tsy taitra amin'ny fanoratana ny anaran'izy ireo anaty lisy fifidianana. Misy ireo tsy mafantatra na tsy miraharaha ny mazava-dehibe ny fisoratana anarana amin'ny lisy fifidianana na mitombo aza mbola vitsy ny voasoratra ao anatin'izany. Misy anefa amin'izao fotoana izao ny paikady napetraky ny seny hoentina anentanan'ny olona anao izany. Nanao ny fanentidiana Mikaiana Zadrakoto amin'ny sahany Thierry Randrianarimanana. Ireo zoky olona sy efa nahazo azo taona no hita maro tonga eny amin'ny fokontany manamana ny anarany ao anaty lisy mpividianana. Tsy vao izao izany tranga izany fa efa niainana ny taonany maro teto Madagasikara. Taona izao zao ny fahavitrihan'ny olona mitonga aty amin'ny lisy mpividianana dia marefo dia marefo. Ny anton'le marefo dia marefo amin'iny angamba dia tsika mbola sarotra hirana kely ny olona tamin'ilay fetifety iny a. Dia manaraka izany keo a ny olona rehefa akaiky fifidianana vao tena mamonjy an'le hoe fokontany sy le jeran'le lisy mpividianana. Fa amin'izao le hitandrareo mbola lavidavy le fifidianana dia mbola tsy dia taitra loatra zareo fa le olona le sy tafidy anaty lisy mpifidianana ary efa mandalo eto aminay izy manao zavatra na manolo karne dia eo zany mampasi azy a dia efa mba mahita eo amin'ny 15% na 20%. Fa ny zavatra fanentanana angamba taona zao vaovao a dia misy le fanoloana karne vaovao dia amin'ny fotoana iny le olona nentanina hoe anao ve anisan'le tafidy anaty lisy mpifidianana sa tsy tafiditra satria ny olona rehetra dia tsy maintsy mandalo manolo karne amin'izay fotoana izay nanarotanay azy. Araha ny amiko manokana aloha izay dia io ohatra ny efa mahazatra foana ihany mieritseritra ny olona hoe amin'ny voalohany milahatra be fa rehefa ny faraparany angamba malaladalaka nefa vao may le izy mifanohatra amin'izay farany ray vao tena betsaka le olona zany hoe le fihevitry ny olona zany mahatonga le izy
reny ny somaro anana kely satria le any amle ny zavatra ataondreny zany soa de hoe tsy jery zareo no makatikatra fa manerakoly satria moa iny azo ataon'ny olona de manao PO le olona nantombo aza tsy misy afa-tsy efatra faingo roa amin'ny telopolo isanjato ny isan'ny olom-pirenena ny soratra anarana tany amin'ny fokontany raha nisarany savonjy maika nomeny seni ratoka roa faingo fito isanjato zany tamin'ny taona enina ambin'ny folo sy roa arivo tsy ampy io raha mihoatra amin'ny tokony ho isan'ny mpifidy eto Madagasikara. Ireo tanora manodidina ny roapolo ka hatramin'ny enina amby roapolo taona no tsy hita firy manatontosa izany. Tsy ho ao anatin'ny fisifidianana nefa ny olom-pirenena anankiray raha tsy manana karapanaom-pirenena. Tsy afaka anana karapanaom-pirenena isika raha tsy manana kopia nanterahana sy soropetibola. Izany zany toejavatra mety mahatonga olom-pirenena ray roa maromaro na mety voahilika avy hatrany na mety hoe manilika ny tenany izy satria mety tsy mora aminy maro zany de ireo tempokareo zany no afiditra ao anatin'ilay baikantsika zay tsy maintsy ho avadika asa mba hahafahana manome malalaka na mandisika ny olom-pirenena andray anjara mavitrika ao anatin'ny misy ny hetsika izay ho atao isam-pokontany mba hampitombona io saranisio manomboka ity volana febroary ity. Iverina indray amin'ny fampianara ny mponina indrindra ireo tanora, eo ihany koa ny fanamafisana ny fanentana ny olom-pirenena amin'ny faharisiana anavao ny lisim-pividianana. Dia vokatra voajanaka ihany aloha no azonay a atolotra anareo a androany. Tamin'ny famaranana tanteraka, ny lisim-pividianana tamin'ny fahadimy ambin'ny folo aprily enina ambin'ny folo sy roa arivo a dia roa faingo sivy ambin'ny folo isanjato a ny tahampitombonin'ny mpifidy ary nanana mpifidy tsika tamin'izay a tsy haiko fa manao azy telonjato mialatsiny 8,673,485 amin'ny vanina androany a dia lasa 9,049,867 ny isan'ny mpifidy a amin'ny tahampitomboana 4,023 isanjato. Olona miisa 7,000 sy 8,000 sy 9,000 sy 4,000 sy 6,000 atreto no nahavita nanavao nanaran'izy ireo ao anaty lisim-pividianana. Amin'ny 7,000 aprily 7,000 sy 8,000 izao no hivoaka ny isa ofisialin'ny olona nahavita ny soratra anarana rehetra ho an'i Madagasikara. Rehefa nometiny momba izay mety fatomombana ny lisim-pividianana avava avokoa ny rehetra hoy ireo tompona andraikitry ny fokontany nefa rehefa entanina apitra sy anaramaso ny anarany ao anaty lisitra tsy roditra. Isan'ny fomba tsy mahomby mahazatra ny mpiaramonina ihany koa ny fiandrasana farany vao mikorobaka. Eo amin'ny pejy politika, ilain'ny Madagasikara ny fisian'ny antokom-panohitra ara-dalàna mba hisian'ny fifandanjan-kery sy hevitra. Tokony anaja ny maha antokom-panohitra azy anefa izy ireo ary tokony anaraka ny sata mifehy antokom-panohitra eto amin'ny firenena. Ny ankamaroany anefa dia mitady toerana sy miezaka ny anakorotana fotsiny ihany. Mikaiara Zandrakoto sy Thierry Randrianarimanana. Ilain'ny firenena iray ny fisian'ny antokom-panohitra mijoro eo aminy saingy tokony anaraka ny sata mifehy mampanohitra izy ireo. Ny hitatra eto dia fanakorotana sy fandravana efa no ataona antokom-panohitra eto amintsika. Ny mahagaga aloha amin'ny fanazavana zay fanomen'ny depute namana na ny olom-panao politika sasany ny fanoherana saika le olona tao anatin'ny fanjakana no manohitra. Tena hoe gaboraraka zany te ahazo se zaho a de manao ny metimety aho de manakina aho rehefa tonga eo nefa nitsita ny aboka aova amin'ny lalana mahitsy tsy hamitaka vahoaka ny teny depute namako talohan'ny zenikialina tamin'ny fahita lavitra lalina de hoe tsy manao zao hoe tsy azo atao ny tsy ekena ny manohitra fa tsara ny manohitra fa tohoero amin'ny fomba demokratika samby afaka maneho hevitra fa aleo ny hevitra tsara zay manana anao a atolory ianao latsaka filoham-pirenena mataonao ny latsaka filoham-pirenena zany a manana hevitra tsara anao a zay verinao fa tsaratsara kokoa ho an'zay lana eo ome ho azy le hevitra zay mety ho nitondranao ty firenena ty. Ary farany io zay manohitra eo ane zay tsy ao anatin'ny fanjakana fa raha omeho seza moa io
meu chefe onde ande mangina. Fifanda zakir se evita o mfirene na no ante piscina tuk panuicha fatifana curtana na nafanonga na panzakan. Tinha danchan o mnisam panuicha no apturizane tuk panuchizane. Tukuni vunjna se fid flu yumbuna na irai. Apecha com neten mira pirene nizreu. Artuk ne meja kamastiva na mrua tuk manarakan sata si rezemieza kafutin ne na curtana na mfirene. Panuicha lu. Ilaina arzana metana na manana. Nitirani atuk panuicha ne mrenia. Institution ireny. Dia mazava koa izany ny lalana ny fendezoro mirakitra an'izany. Koa izay hoe raha ohatra anao an'izany ilay atoko na olona anankiray milaza izy fa ti misy eto ny le olona mihitsy no miteny jerena nefa eo ihany izy raha ohatra tarafina amin'ilay antoko. Mety ho izany no mahatonga ilay ady hevitra amin'izao fotoana izao iza marina moa izany manana matanjaka indrindra amin'ilay mpanohitra. Eo moa izany iny a. Ina moa ny tsarana azy eo amin'ny lafin'ny fifidianana. Izy amin'ireo mpanohitra ireo izany no manana an'izay toko hoe legitimité tamin'ny lalan'ny fifidianana izany a fa matanjaka izy na tsy eo amin'ny fitondrana ary izy a fa matanjaka izy satria manana olom-boafidy a latsaka tamin'ny fifidianana rehetrarehetra. Izay amiko ny fijeriko azy aloha izany hoe amin'ny olona mitondra teny hoe izaho dia teanao lehibe mpanohitra. Tsy avelan'ny olona fotsiny amin'izao ianao raha ohatra hitany hoe antoko marefo kely io ve na olona tsy dia manana intsony tsy manana depute intsony izy ohatra. Dia manahirana fa andry zareo moa mana zany. Fijeriko azy zany raha ohatra tsotra fotsiny dia mety zay no mahatonga an'ilay fifanolanana kely fa ny ray tena eo amboniny zay kosa aloha dia rehefa te hiditra anatin'ilay izy ianao dia manaraka an'izay lalàna fepetra izay napetraky ny rehetrarehetra. Mety misy tsy mampety azy io a ngamo izay ny fitondrana zao no nametraka an'io fa arahany rehetrarehetra io a dia arahana aloha zany hoe raha zao ny valiteniny ACC na zao mivaliteniny olona mahay an'izany ary afaka miteny amin'ny lalan'ny fanjakana amin'izany zavatra izany a dia anjaranao manaraka an'ilay izy fa tsy hoe anao fampahalalana be fahatany amin'ny hainao manjery fotsiny ianao. Araka ny fanadidiana natao ireo lohandohany amin'ireo mpitarika politika fatabahoaka to Andriajo Andrianarivelo Andrarajoelina Marc Ravalomanana no tena tsipaka ny hamondronana ny herim-panohitra. Ho andreo mpandinika politika afindray lozika izany efa ny fanipaka sy tsy nitovy hevitra hatramin'izay no ny tombontsoa politika ireo manohitra ny fitondram-panjakana ankehitriny ka tsy ho afaka ny iray hevitra momba ny rafitra ny fanoerana eto amin'ny firenena fa samy manao kajikajy avokoa. Izao sika dia hiady vetivety ato anatin'ny dokam-barotra dia avy eo hoentina aminao ny toy ny fampalam-baovao. CNTMAD, le plaisir d'apprendre. Mianara naiza naiza am ftona rehetra. Ni CNTMAD dia manofana am sciences de la société, droit, gestion, sciences économie, commerce, communication. Ni CNTMAD dia manofana ihany koa am sciences et technologie, informatique, génie industriel, télécommunication. Ni CNTMAD dia manome diplôme panjakana manerana an Madagascar. CNTMAD, apprendre et réussir en toute liberté. Mani, manaka mbaranao ny tompoandroany de androany ndria faka boaky e ie de maninona de aizandray ny bôsy mbola tsy haiko ka fa maninona e nda ho hijery an'io prime fotsidrafitrasara apenitra any aty ny ecolage morabe a pro favori safidio amireo araha filera zay tindri gestion management communication droit commerce marketing na paramedio nininona fa iano any prime fotonany orenany malaza eto atanany Força pra arapanzacan Dada tua na imposta Ola sa ministra Se la sa artista Anzara non desero Imbateu na te lista Oh, you be Yala fula yan Tchelon tsara sa tsura Sa nar fula na tupaka ordur Ah, krat Paisok Alu, prim Ny mpiasa birao iray dia mampiasa taratasy 50 kilao isan-taona farafahakeliny ary taratasy avokoa ny 3/4 amin'ny fako rehetra mivoaka avy ao anatin'ny orinasa. Tanjon'ny EcoBac ny hanampy ireny orinasa ireny amin'ny fanariana ny faky taratasy eo amin'izy ireo. Ny antony nandinana ny taratasy. Ny fandinana ny taratasy dia mampihena ny fandotoana ny rivotra iainana sy ny fivoahan'ny CO2 ary mamany olana amin'ny famotehana fako. Manampy ihany koa amin'ny fitandroana ny ala. Ny iray taonina amin'ny taratasy voahodina
dia mitovisa amin'ny azo 7 fototra navotana tamin'ny fahasimbana. Izany indrindra no ilazana fa aditsy andraikitra amin'ny maha olom-pirenena ny fanodinana ny fako. Ny andraikitry ny EcoBac. Ny EcoBac no manampy anao hisantatra ny fihetsika tsotra ho an'ny tontolo iainana sy ny fiarakarena eto Madagasikara. Ny fanangonana fako sy ny fanodinana azy. Angonin'ny mpiasany amin'ny fanariam-pako manokana ny EcoBac ny taratasy avy nampiasaina. Misy fanangonana voaomana isaky ny birao. Ireto ny taratasy raisin'ny EcoBac, ny atota taratasy isan-karazany, ny formulaire, ireo taratasy mifandraika amin'ny asa, ny facture, ny papier pastel, ny post-it, ny magazine sy ny gazety, ny boky, ny annuaire, bloc-note ary ny valopy. Ireto avy kosa ny taratasy tsiraisin'ny EcoBac, ny taratasy famahoana sy izay nampiasaina tamin'ny sakafo ary ny fonona vatomamy. Atambatry ny mpanadio amin'ny orinasa amina daba voatokana ny fako EcoBac. Entiny eny anivon'ny toerana fanavahana io daba io ka zaraina isatsokajiny taratasy voahangona. Zava-dehibe io dinganio satria raha nety ny fomba nanangonana ilay taratasy dia tsotra sady mora kokoa ny fanodinana azy. Rehefa vita ny fanavahana dia ampidirina ao anatin'ny milina mpanodina ireo taratasy ireo. Izay fako voahodina no fako tsara indrindra. Chez Géant du Meuble. Ces nouveaux salons cosy, classiques, modernes, avant-gardistes ou épurés apportent une touche de fraîcheur dans votre intérieur. Avec les salles à manger dernier cri, le Géant du Meuble, c'est aussi de nouvelles chambres à coucher stylisées, adaptées à vos goûts. Géant du Meuble, chacun y trouvera son bonheur. Géant du Meuble, bien moins cher, bien chez soi. Géant du Meuble Tinsbad et Beaurirc, téléphone 22 561 73. Fampalalam-baovao ny fifanolanana misy ao amin'ny komunina Antananarivo renivohitra. Mangataka roquette manafoana ny hevitra tapaka nandritra ny fivoriana tsy ara-potoana ny mpanolotsaina ny komunina momba ny tany etsy Androtapenaka ireo mpanolotsaina manohitra ny ben'ny tanàna Antananarivo. Fampifangaroana ny raharahan'orinasa tsy miankina amin'ny raharaham-pianakaviana sy ny vahoaka Antananarivo no isokajiany raharatiana ravolomanana ny fanapa-kevitra mivoaka isaky ny fivorian'ny mpanolotsaina. Isan'izany ny Androtapenaka izay nomen'ny komunina an'ny filoha taloha marika ravalomanana hiakatra fitsarana ny zoma izao ny raharaha rehefa natora mambolana maro ireo mpanolotsaina. Ravirazafimahenina Jenara Jonasoa mitatitra izay vaovao izay. Mitony fampifangaroana ny raharahan'ny komunina sy ny resa-pianakaviana ho ny mpanohitra eo anivon'ny komunina Antananarivo renivohitra. Tsy misy lalàna amin'ny komunina raha nambaran'izy ireo fa manao izay tia ny ben'ny tanàna sy ny vadiny. Maro ireo asa tokony ataon'ny komunina no mikatso, misy ny kitranotrano. Tsy misy fifampiresahana sy fifampianoana eo anivon'ny filan-kevitry ny komunina fa manao didin'ny besandry sy manao izay tia ny ataon'ny mpitantana na ny fidiram-bolan'ny komunina na amin'ny resaka lalàna. Ohatra iray amin'izany ny momba ny tany teny Androtapenaka izay namoan'ny komunina didy ho an'ny orinasa manokany ravalomanana marika. Voalohany tsy ao anaty ordre du jour io, faharoa araky nylazay madame Rakotondrazafy teo, io tany io ane raha ny fahalalan'ny rehetra azy dia tany mbola iadivan'ny tiko orinasa tiko amin'ny fitondrana fobe ka sao dia mba tsika mpanolotsaina no atao sanatry ny vava fitaovana hoe tingaravalomanana miady a amin'ny fitondrana fobe. Tsy azo ekeny zany, inona ny dikan'izany raha tsorona? Fampifangaroana ny raharahana orinasa, ny raharahana fianakaviana amin'ny raharaham-bahoaka izay tena saropady. Dia izay nahatonga anay ny teny hoe tsy mety a ny andinihana an'izany izao.
Ny tory tena anivon'ny fitsarana miady amin'ny fanjakana ireto farany mangataka ny anafoanana ny délibération manome ny tany ho an'ny filoha teo aloha izay marina fa tsy nirakitra tao anatin'ny fandaram-potoana nandritra ny fivorian'ny mpanolontsaina akory. Izy io zany a nangampangatahana fanafoanana aleo délibération voalaza teo aloha io tribunal administratif tokoa nametrahanay an'ilay fitoriana satria io no fitsarana mahefa afaka mitsara an'ity raharaha tya raha resaka fanafoanana no atao. Loharanom-baovao maro mahalalan'ny zava-misy eo amin'ny kommuna Antananarivo renivohitra no mahatsikaritra ny fanjakana kely eo anatin'ny fanjakana iray no heveran'ireo mpomba ny filoha teo aloha sasany ny fitantanana ny kommuna Antananarivo renivohitra ary izay ataon'izy ireo ao dia mety avokoa. Isan'ny nanaitra nanehoana ohatra fa nivantana nefa efa nampanatanteraka avy hatrany vola sasany ampidirin'ny fiantsonan'ny fiara eto andrenivohitra fa tsy miditra ao amin'ny kitapombolan'ny kommuna. Efa ina fitsarana misahana ny ady amin'ny fanjakana ihany koa izany raharaha izany. Fa toy ny raharaha nahafaty olona tany Anjozorobe nilazany teo anivon'ny zandarimaria fa tsy tokony hisy ny fanadihadiana manokana ho an'ireo zandary niasa nandritra io fotoana io. Ankoatra ny zandarany efa dia tokony andraikitra ihany koa ny mpandeha sy ny mpamily izay nandika lalàna raha ny fanazavana nentina mpampianatra mpamily iray. Ravizafy Mahenatra Antsy sy Jina Rajaonarisoa no mitatitra izay vaovao izay. Ny tsirairay no tokony hamaritra sy aminaviana ny loza mety hitranga ho ny mpampianatra mpamily iray. Andraikitry ny mpamily ny miaro ny mpandeha amin'ny fomba fitondrana fiara sy fialana loza. Ny mpandeha kosa manana zo hitenina koa hanajanona avy hatrany ny mpamily raha misy ny fahasalamana ity farany na koa ny kitika zava-mahadomelina. Voalohany ny alaky ny mpandeha aloha izy aloha ny tokony tsy mandeha voalohany indrindra. Na izy ny voalohany izy tsy mandeha dia voaloha izy ny teniteny an'ilay sofera hoe ianao aza mitondra fiara. Fala anakiray zany tsy vitany loha sady tsy ny hoe anao aza mitondra fiara fidizy mihitsy mbola mandeha. Dia ny ala anakiray indray iny any andraikitry ny mpamily raha mikiry ny mpandeha tokony tsy mandeha sofera rehefa ohatra ka tena resaka zato mivanona fotsiny zao ilay izy. Fa io zany a misy mandeha ohatra ka misy finetimisy fifanarahana mihitsy hoe andao tsika samy andeha samy manaiky samy matoa mandeha amin'ilay izy. Elizabeta Toaty nahafatesan'olona 7-20 tany Anjozorobe ny herinandro teo. Anisan'ny voatondry tsy nanao ny asany ka tokony anokafana fanadidiana ireo zandary amperinasy nandritra iny fotoana iny. Voalazombenombiainy fa nitsoaka mpitandro filaminana ilay fiara vaventika ny fatratra tao anaty rano. Tsy tokony isy anefa ny fanadidiana momby ireo zandary ireo hoy ny serasera ny zandarimariam-pirenena. Tsy tokony isy mihitsy zany aloha ny hoe soupçon andeha ho any amin'ny gendarmerie ka hoe andeha hanaovana ankety na hanokafana ankety amin'izany fa sur simple ino moa zany fijerevana indray amindray mitompomaso fotsiny zany ataon'ny lehiben'ny gendarmerie avy aty amin'ny mpipaiko anazy aty amin'ny kompania hoe fa mifiry moa mipeheranareo. Dia efa mamaliny tsy be hoe amivalo izy ny tokony hanomboka ny androany raha ny planinina natao satria misy an'izany io. Tsisy tokony hoe fa raha ohatra nisy gendarme kosa teny tsy nanao ny asany a dia mitovy amin'ny gendarme voasazy rehetra izy ataona mety ara hiatratra amin'ny fandroana ary zany fa raha tamin'iny aloha zany tsy nisy zavatra tokony netriretina eo andraikitry ny gendarmerie. Fitandremana no takiana ary fahatongavan-tsain'ny tsirairay amin'ny zava-misy toy ireny ain'olona no ambony ary tsy tokony tsinotsiniavina ny fitiavan-tena sy fanarahan-dalàna. Ivadika pejy hafa tanteraka kosa indray sika no raisin'ny praiministra lehiben'ny governemanta Mahafalisolondrasana Olivier Omady teny Mahazoarivo ny solotenan'ny FMI Daouda Sembène izay mandalo eto amintsika amin'izao fotoana izao niaraka tamin'ny governoran'ny Banque Foibeny Madagasikara Rasolondraibe Hervé. Efa eto amintsika androvitsy izay ary mbola aritra ny fitsidihany tafiditra ao anatin'ny iraka ataony eto ny fionana sy ny fianoana ireo tompony andraikitra samihafa momba ny ezaka ataon'ny Madagasikara amin'ny fanatsarany fitantanana mifandraiky amin'ny ady amin'ny fantrana ary manao tombana izany ahafahana manatsara ny fifandraisana eo amin'ny firenena sy ny mpamatsy vola. Dingana ihany izao fa mbola isy amin'ny volana marsa izao ny iraky ny FMI ho avy eto an-toerana anao ny tombana voalohany amin'ny fandaranasa toanany FMI. Eo amin'ny lafiny sosialy tondron'ireo ampikambana ao anatin'ny syndikany Tantsambo nanao fanodikidinam-bola 3 milliard ariary ny sekretera jeneraly. Ny sekretera jeneraly mpanampy no solovaika ny ankalana tamin'ny fahabangana raha nisy ny fanaovana ny atao hoe expert interna ho an'ireo tantsambo rehetra ny emitra hatrany ny fitsarana ity farany. Tsy hita ihany koa ny antota taratasy rehetra milaza ny fanodikodinana ataon'ny talet jeneraly ny syndika mangataka ny amoana azy tsy misy atakandro ny fanady ary mikasika ny fanadiadiana lalindalina kokoa ny mpikiambana sisa. Ravirazafy Mahenina Jina Rajaonarisoa.
Ny 25 desambra teo no nosamborona ny sekretera jeneraly lefitra ny syndikany Tatsambo, ry avy nosavaina ny Brown ary nolazaina fa nanao ny atao hoe usure de fonction ity farany. Izy no voatana ny amponjy amin'izao fotoana izao noho ny fanodikodinam-bola, saingy ny sekretera jeneraly kosa no tomponanika hoy ireo mpiara-miasa akaiky aminy. Ny antony fanodikodinam-bola nataon'ny SG dia ny SGA lefitra indray no nampidirina amponjy rehefa nanazava tamin'ireo marainamany sy dokera ny zavatra tokony atao rehetrarehetra tany Toamasina. Zay indray moa dia tsy fantatrainay hoe raha misy namana izy na tsisy namana, fa nifantatra fotsiny aloha dia izy aloha no naka an'ilay vola, ary izy io a tsy de tsy hoe nanao fotsiny ny marin sy ilay sy ilay avoka anay, fa noho ny anton'le nantotanasa nataon'le expert externe nahitana an'io zoma rehetrarehetra io, fa tsy zay akory namorona an'io. Raha tsy hivina, nangataka ny fialan'ny sekretera jeneraly ny sandikan'ny Tatsambo tamin'ny taon-dasa, fikarakarana 5 tapitrisa ariary, raha toka 5 tapitrisa ariary ho tombontsoa no anisan'ny takiana ny fametra-pelany. Taty aoriana, nisy ny raharaha fanodikodinana 3 miliara ariary. Mampantany tena nefa satria ny sekretera jeneraly ny sandikany no nanaosony akana matihany nanao ny fanadidiana rehetra ao anatiny. Dia afaka herinandro hoe hotsaraina, dia tonga ny fehamoa ilay hoe hotsaraina. Dia tsy nitsaraina indray fa hoe tsy hita la dossier. Ka zay izy zavatra zay tsy fahitana la dossier zany a, ohatra ny mahagaga anay la mambra zany, zay zany mahagaga anay cotisant am'la izy. Ahoana moa ny dossier tsy ho hita ho amin'ny fitsarana. Laha zay zany la izy. Dia hatramin'izao zany dia mbola tsisy didy azy io namanay. Ka zay mampalahelo, ary izy amin'izao dia mbola mirere hoe menasy mahatonga hafatra ty mandefa hafatra ty aminay mihitsy zany e. Hoe rehefa tsy anaiky fampiraraina dia apetrako roa taona ao ampigatranao io basola io. Ny fantatra ihany koa mandehandeha ary manao fivorimbe any amin'ny faritra hafa ity sekretera jeneraly ity ary miseho imasom-bahoaka. Izy izany no tomponantoka amin'ny vola 3 miliara ariary. Ny 7 febroary izao no hiakatra fitsarana ny raharaha. Ny amoahana ny namany gadra no angatany syndika. Misy anaraha-ministra vitsivitsy voatontona amin'ity raharaha ity. Iandrasantsika fanampim-baovao misimisy kokoa mahakasika azy ireo. Vaovao indy fa io maraina io dia nandao an'i Madagasikara ny sekretera mpanjakana ny fiketrahana masina Petro Parolin. Enin'andro mijanona teto an-toerana ny fankalazana ny 50 taona ny fifandraisana ara-diplomatika eo amin'ny Vatican sy ny Madagasikara no tena antony nahatongavany. Ny 7 janoary no nihaona tamin'ny filoham-pirenena izy, avy eo nisy ny fihaonana tamin'ny Prime Ministra. Teo ihany koa ny fitokanan'ny Maison des Évêques teny amin'ny UCM Ambatroka. Tsy no andinoana ity olom-panjakana ity ihany koa ny namangy ny tanàn'ny Père Pedro sy ny toeram-piofanana ompiretra ho maro teny Faliarivo, izay no namarana ny fandaharam-potoana tamin'ny fandalovana eto an-toerana. Ny lamesa teo Mahamasina sy ny fiarahana niaraka tamin'ireo katolika rehetra no tena goavana indrindra tamin'ny iraka izay nataony. Mbola endrasana araka izany ny fahatongavan'ny Papa François eto an-toerana, indrindra amin'ny fanendrena ny kardinaly. Lafimavao afatanteraka kosa indray, mitohy ny bodongerina sy ny fanaovana tsinitsinina ny ainy mpandeha ataon'ireo taxi be sasany eto andrenivohitra. Iray amin'ireo mpamily taxi be manao tsinitsinina ny mpandeha sy ny ainy mpiray tanindrazana aminy ity mpamily iray ity. Nanao telovaimanta ny songona sy ny tramialoha ny fiara kely iray, ny fiara taxi be zotra 5 iray teo Akazomanga andro natoandro. Ny kasoka fiara kely iray teo alohany izy noho izany rehefa niemotra akabana ano hiditra ihany nefa ity taxi be ity noho ny fitohanan'ny fiara dia nandona ary nanimba ny fitaratry ny fiara kely iray tao ariany. Avy hatrany dia nandeha ary nandositra izy noho izany, nitady fanazavana nefa ilay fiara kely ary tokony hanao ny constat noho ny fifampikasoana ka voaterina nentsika azy avy ato ariana ka tany amin'ny diga nosopatra na voatratra ity taxi be nanimba fiaran'olona ity. Mbola vava sy be famaliana ihany ity mpamily ity na dia nanimba zavatra sy nandositra azy. Porofo miariary nitranga tahaka izao fa ny fomba fanao tahaka izany mifanenjika, maika tsy faingana, mandona sy manimba zavatr'olona dia mandositra. Io no manaratsy endrika ireo kooperativa mpitaterana sasany eto andrenivohitra. Ny karazana mpamily tahaka ity tovolahy ity izay miteraka ny loza sy famoizana ain'olona raha tsy andraisan'ny kooperativa fepetra faran'izay aingana.
fa ajantsika hatreo ny vaovao avy eto an-toerana fa hiampita amin'ny maresaka avy any ivelantsika. Ny talata teo nonotendren'ny filoha amerikana Donald Trump ho ao amin'ny fitsarana an-tampony ny mpitsaram-bony Neil Gorsuch. Mbola miandry fankatoavan'ny Anthony Merandola izany na dia milaza ny apokatso izany aza ny demokraty Vitsy Anisa isan'ny mpitsaratsara laza indrindra eo anivon'ny antoko repoblikana ity notendren'ny filoha amerikana ity miavaka amin'ny mampitsara mitanany netim-paharazana azy ity voatendry ity fanadidiana atao amin'ny sahan'ny France 24. Un nouveau juge conservateur, mais Neil Gorsuch va. Si je me fais pour ton Haïti, ça a pendale, il refoule, bah, ma panneau républicaine, n'est pas rase, n'a pas conservateur Haïti. Nous, ils ont vos filles, ils t'en, ils tuent un homme, ils fitaran, un taponi, États-Unis, ils ont. Tu en as facile, et banga, n'a dit, n'y est ton ama, y est, n'y t'a la tête, qu'à m'telpouza, n'a la saturne, ou n'en ingénie, Donald Trump, pas. Ity fanenjereny ity araka izany no mameno dimy ny isan'ireo mpitsara conservateur ao amin'ny fitsarana tampony any Etats-Unis ka mahatonga azy ireo maro anisa. Iasa mandra-pahafantatra eo amin'izany toerana izany ity mpitsara ity izay ankatoavin'ny Anthony Merandola. Ity mpitsara avy ao amin'ny Cour d'appel any Pennsylvania ity izay fantatra ihany koa amin'ny fanohanana sy ny fiarovana ny zo ara-pivavahana tsy mankasitraka ny fanabadiny mitovy fananana sy ny fanalanjaza. Ity fanapaha-kevitra mavesatra ity izay izy fiantraikany amin'ny fivoaran'ny fiarahamonina amerikana. Nankasitraka izany avy hatrany ireo repoblikana nahita kianina nefa etsyankiran'ireo demokraty. Manapahaizana miavaka amin'ny rehetra I Gorsuch manana saina mivelatra izany nambaran'ny filoha Donald Trump tao amin'ny Maison Blanche teo anatrehan'ireo mpitarika ny repoblikana sy ireo zanany. Etsyankilany ny filohan'ny demokraty amin'ny Anthony Merandola Chuck Schumer dia namerina fa anomevana ny fizarazarana sy ny fanavaka vaham-bolokotra ny fanenjena ity mpitsara ity izay ampangain'izy ireo fa mampiseho ihany fankahalana sy fiangarana eo amin'ny zon'ny vehivavy. Na dia izany aza isan'ny mpitsara tanora indrindra notendrena ao amin'ny fitsarana an-tampony tao anatin'ny 25 taona I Neil Gorsuch taoriany nanenjeny George Herbert Walker ny Clarence Thomas tamin'ny 1950. Devoir tout de même être patient avant de pouvoir siéger. Il doit... Maresaka iraisam-pirenena izay hatrany omaly talata 13 janoary tany atsinany Ukraine niverina indray ny fifandonana teo amin'ny tafika Kiev sy ny mpikomy mpanohana ny Rosiana. Amin'izao fotoana izao mponina anarivo no tsy misy jiro ary tsy misy herinaritra noho ny fahatapahany izany vokatry ny daraka bomba. Any amin'ny 10 kilometatra mianavaratra misy ireo mpitiomy izay mitakiny anitarana faritra eo ambany fifehezan'ny Rosia tsy nafalin'ny amerikana nefa niverenan'ny fifandonana izay miampangany Rosia ho ao ambadika izany ny antso fivoriana maika. Teo anivon'ny filankevitry ny firenena mitiambana ny amerikana noho izany manoloana ireo aia ny antsony amin'ny fampitsarana ny ady avy hatrany ny filankevitry ny fandriam-pahalemany firenena mitiambana. Tapitratra eo indray ary ny fampahalalam-baovao antsika tamin'ity andro any ity misaotra anao naraka izany hatramin'ny farany. Madagascar Airways vous a présenté ABC News. Madagascar Airways, votre nouvelle référence en voyage. Se former et s'informer avec CNTMAD dans ABC News. CNTMAD, apprendre et réussir en toute liberté. N'a pas tombé une fois à la noche en mi-prime dans ABC News.